anao Jesosy fa tsy raha mahay milomagno ho matin'ity rano ty eo avao. Oko lahy misy olo levitsin-drano gn'areka andaso madama fa andefasako taly. Mela anao ty lehilahy ty fa Jesosy agnaranao mela. Misy olo lentiky ny rano ho andaso madama fa ho avy aho ka miala eo a. Ty mpagnaraton-dolo mela anao za tsy mela anao. Masoko avao ty rangahy ty sa mahita olo lempsan-drano aho aa. Jesosy ry mpadiaviko mandehana agny. Aiza ny zaho ty ô? Aty an-danitra ianao fa efa maty ry anaka. Impiry impiry aho zay Jesoa niantso anao hoe avoto. Efa olona telo no nalefako anao fa ianao no tsy nety. Karazan-dry Piera vao ry Jacques regny zany, io maharatsy manao katesizy io. Dia tsara tokoa ny mivavaka mba mampisy finoana. Tsy atao lava gny resaky. Aiza ny misy anahy amin'ny afobe igny ho sa amin'ny toera mangasiasiaka igny ho? Dia mbola ho tsaraina.